Ampitomboina lalandavo amintsika rehetra mandrakariva ny eny fahasoavan'ny tompo. Manoe ny fiarana mandinika ny filazantsarany marika isika riavana, filazantsarany marika toko fahenina andin'ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo no anjara sakafontsika indray anio, hovakintsika amin'ny anaran'ny tompo zany, nefa andeha mbola ara-misaotra azy indray isika alohan'ny amakitsika izany teny zany. Amin'ny fanetrenitena ray eo no ndrenina indray eto anatrehan'ny fahasoavanao, manoloana ny seza fiandriananao, ny famindramponao sy ny fitiavanao, fa ianao ny mahatozao anay, fahasoavana avy aminao ny mahatozao anay, koa dia atolotray ho anao tompo, ny dera, ny laza, ny haja, ny voninahitra, zay anao hatramin'ny taloha indrindra, anao ankehitriny ary ho anao mandrakizay. Misotranao zahay mpamonjy io, fa na de tsy tanteraka azy, ary na de mpanompo tsy mahasoa azy. Ianao nefa nifidy anay teo amin'izao tontolo zao, mba ho tonga olo ny fanjakan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy, ary manome anay fotoana azahoanay mifampahery amin'ny alalan'ny teninao. Mangataka aminao zahay, aoka ny fanahinao masina raha eo, no ampianatra anay indray ny teninao, de ho tena fiainanay zany teninao zany, satria ny teninao de fa nahazo fiainana. Amin'ny anaranao Jesosy malalanay io no ivavahanay. Amen. Marika toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo no vakintsika. Vakinina amin'ny anaran'ny tompo zany. Ary niala teo izy ka tonga tany amin'ny taniny, sady nanaraka azy ny mpianany. Ary rehefa tonga ny sabata dia nampianatra tao amin'ny sinagoga izy, ary maro izay niaino azy dia talanjona indrindra ka nanao hoe taiza no nahazon'le ty zany zavatra zany, ary manao ahoana ny fahendrenany mena azy sy izao asa lehibe ataon'ny tanany zao. Tsy ilay mpandrafitra, zanaky Maria, ary rahalahany Jakoba sy Jose sy Jodasy sy Simona va le ty, ary tsy ety amintsika va reo anabaviny, de tafiny tohina taminy izy. Ary o Jesosy taminy, tsy misy mpaminany tsy ajaina afa-tsy eo amin'ny taniny sy ny avany ary ny ankohonany ihany. Ary tsy nahazo nampiseho hery akory izy teo, afa-tsy ny nametraka ny tanany tamin'ny olona marary vitsy foana ka nahasitra anazy, ary gaga izy noho ny tsy finoany. De nitety vohitra manodidina izy ka nampianatra. Ary niantso ny 12 lahy ankeo aminy izy, ka naniraka azy tsiroaroa sy nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto. Ary nandrara azy izy mba tsy hitondra zavatra ho any amin'ny alehany, na hanina, na kitapo, na vola ao amin'ny fehikibony, afa-tsy tena ihany. Fa asio kapa ny tongotrareo, ary aza mitondra akanjo 2. Ary koa izy taminy, zay trano idiranareo de mitoerao mandra-pialanareo any. Ary izay tanàna tsy ampandroso anareo na tsy iaino anareo, raha miala ianareo de aintsano ny vovoka ampaladianareo ho vavolombelona aminy. De lasa nandeha izy ireo ka nitory fa tokony hibebaka ny olona. Ary demony maro ny navokany, ary nosorany diloilo ny marary maro ka nosotraniny. Ray masino, mana masinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Lifanai panazava niandrandranao zahay, azaela fatongava taombiny fanahina, mba ho fantatray mazava zay lazay ny teninao, areheto lalandava ao ambony afona. Fahamarinana telo indray no tsindritsika amin'izay voavy novakitsika teo ry havana. Ny fahamarinana voalohany de ny hoe mba mpaminany tsy masina tany koa na de Jesosy aza.
mba mpaminany tsy masina an-taniny koa na dia Jesosy aza. Hitantsika amin'ny andininy fahaefatra moa zany, fa hoy Jesosy taminy, tsy misy mpaminany tsy ajaina afa-tsy eo amin'ny taniny sy ny avany ary eo amin'ny ankohonany ihany. Naninona moa Jesosy no niteny zany? Naninona izy no niteny zany? Hitantsika manomboka amin'ny andininy faharoa ny hoe rehefa tonga ny sabata dia nampianatra teo amin'ny sinagoga Jesosy. Maro ny eno azy, talanjona indrindra izy, ka nanao hoe taizany nahazo an'le ty zany zavatra zany, ary manao ahoana ny fahendrenany nomena azy sy zao asa lehibe ataon'ny tanany zao? Tsy ilay mpandrafitra zanaky Maria, ary rahalany Jakoba sy Jose sy Jodasy sy Simona valy ety? Hitany zareo tao Galile tokoa manko Jesosy. Hitany mpandrafitra ny raharahany. Fantany tsara lay mpandrafitra ny ety ngamba azo inona fa nanana atelier fandrafetana izy. Fantatsika raha teo moa fa Josefa rainy dia mpandrafitra ihany koa. Dia lay mpandrafitra fantatsika rehetrako ny rahalany eto amintsika. Reto avy ny rahalany araky ny voasoratra eto hoe Jakoba, Jose sy Jodasy, Simona. Ny anabavy mivetsy ety amintsika. Zany hoe Jesosy zany de olona fantatra teo amin'ny manodidina teo ihany, lehibe tao Galile teo izy. Nanana asa, nanana antom-pivelomana, mpandrafitra, nanana rahalahy. Eo moa dia misy adevitra be ihany amin'ny hoe ahoana zany hoe Jesosy manana rahalahy zany. Ahoana izy ko anga Maria nga na niteraka afako nga Maria. Ao matotoko voalohany moa no hitantsika ny amin'ny hoe andiny faefatra amby roapolo. Ary Josefa rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony de nanao arak'izay nandidin'ny anjelin'ny tompo azy ka nampakatra ny vadiny, ary tsy nahalala azy izy mandrapiterany zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Jesosy. Tsy nahalala azy izy mandrapiterany zazalahy. Zany hoe niteraka zazalahy izy zany de nitoy ny fanambadiana raisitsika zany tenin'Andriamanitra zany de nitoy ny fanambadiany Maria sy Josefa rehefa aveo. Ary lioka raha mitantara nahaterahan Jesosy de zao ny voalazany amin'ny lioka toko faharoa andininy fahaenina. Ary raha nitoetra teo izy de tonga ny andro havelomany, ary niteraka ny lahy matoany izy. De nodidiny lamban-jaza ka nampandriny teo amin'ny fihinanam-bilona, fa tsy nisy nitoerany tao an-tranom-bahiny. Izany hoe Jesosy dia lahy matoany Maria, fa nisy ny zanany manaraka an Jesosy, de reo ny anarany hitantsika eto hoe Jakoba, Josesy, Jodasy, Simona, ary ao koa ny hoe ny anabavy ny vetsy ety amintsika. Amin'ny toerana sasany de hitantsika le hoe ohatra hoe amin'ny marika toko fahatelo de hitantsika andininy faharoa amby telopolo, ary ny vahoaka nipetraka manodidina azy ka nanao hoe indreo ato alatrano ny reninao sy ny rahalahinao mitady anao. Zany hoe raha ny fahamariny hitantsika eto zany dia Jesosy de mpandrafitra ny raharahany, zanaky Maria izy, nanana rahalahy sy anabavy araka ny nofo izy. Saingy zanaky Josefa ireo, fa Jesosy tsy zanaky Josefa, tsy nateraky Josefa tamin'ny Maria, fa ny fanahy masina ny tonga tao amin'ny Maria nahatonga an Jesosy. Ka rehefa inzay izy nitory ny filazantsara nanao zavatra talanjony Galilianina, talanjony izy. Saingy zao talanjona fotsiny izy fa tsy netinino azy. Taiza mba nahazo an'le tiany zany, de inona ny vokatra zany? Gaga Jesosy noho ny tsy finoana. Ry havana, eto Madagasikara ve izay nyray no afaka ilaza fa mbola misy fivondronana tsy nanre ny asa mahagaga natao amin'i Jesosy, na ny filazantsara ny torina? Iza indray ny fivondronana tsy nanre zany eto amin'ny firenena? Satria ny asa fitoriana filazantsara nanomboka tany amin'ny isan'enim-bolana, nitohizana tamin'ny asa mpifoazana samihafa, ny fitoriana filazantsara rehetra dia nentina nanambara ny herin'i Jesosy. Ary atraiza dia misy ny asa ampiasana ny herin'ny anaran Jesosy. Misy ihany anefa ny olona tsy mino. Misy ihany anefa ny olona tsy mety mino. Tahaka ny
galiliana de gaga Jesosy, gaga ny tena. Ary na Jesosy aza de gaga noho ny tsy finoanareo, fa inona ihany ny tediavinareo e? Inona ny tediavinareo? Saingy mpandrafitra ve ny nahalalànan Jesosy? Saingy fantatra ve ny ray aman-dreniny? Nefa hita miariary zao ny herin'Andriamanitra eo aminy, de mbola tsy hino azy ihany ve? Ry havana, raha ny firenentsika ny jerena, de ho mpaminany tsy masiny eto amin'ity tany ty ve Jesosy? De tsy ho inony eto Madagasikara ve Jesosy? Fa mbola mitady inona indray isika? Mitady inona indray isika? Raha ny herin'ny filazantsara sy ny herin'ny Jesosy namaly vavaka teto amin'ny firenena no jerena, de mbola inona indray ny tediavintsika? Nahoana ny tsy hino an Jesosy isika? Anjarany tsirairay ny mandiny tena. So de mampitomany an Jesosy aho hoe tahaka ny nampitomany ny Jerosalema azy. Fa voalaza hoe raha nakaitizika nahitany tanàna de nitomany azy ka nanao hoe ry Jerosalema, ry Jerosalema. Enganeka tsy ampitomany an Jesosy noho ny tsy finoana ny malagasy. Ary nampitomany azy aza ny malagasy sasany, ianao zay mpanaraka mana isan'andro, aza atao mpaminany tsy masina tany Jesosy e. Aza manao tahaka ny galiliana, talanjona noho ny am Jesosy, nefa tsy nety nino azy. Ianao efa hitanao ny asa nataon'ny tompo teo amin'ny fiainan'ny firenena, teo amin'ny fiainanao manokana. Aza mba io isan'izay tsy mino fa mino. Famarina faharoa, nanome fahefanany mpianatra hamoaka demini Jesosy. Zao ny voalaza. Ary niantsona keo aminy izy ka naniraka azy tsiroroa, ka nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto. Hamoaka fanahy maloto hoe efa hitatsika io amin'ny toko 5:5. Ilay rangahy anankiray nitoetra teny amin'ny fasana satria nonona tao aminy ny demonia marobe, ny 5:5. De nanontany azy Jesosy hoe iza moa no anaranao? Ary izy namaly hoe Legio no anarako satria maro izahay. Demonia mitoetra ao anatin'ny olona iray, mampijaly azy, mahatonga azy hitoetra eny amin'ny fasana. Fantary Jesosy tsara zany asan'ny demoni zany. Ary noho izany raha ny raha nitory ny filazantsara reo mpianatra reo, dia mbola nomeny fahefana hamoaka fanahy maloto. Fanahy maloto ve? Hatramin'izany, hatrany ampendohana ka hatramin'izao, de mbola ambarany soratra masina hoe devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona mierina mitady zay arapany. Petera voalohany toko 5:5. Mbola ambarany hoe mpanjaka ny fahamazinana, fanahy ratsy any amin'ny rivotra, Efesianina toko 4:12. Ary irenina atao hoe ilay paka fanahy. Zao nefa nomeny ny tompo fahefana hamoaka demini ny mpianatra, hamoaka demini amin'ny anarako izy. Marka toko 5:17. Manoherany devoly de andositra anareo izy. Jakoba toko 4:7. Ary eto de hitatsika hoe nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto Jesosy. Inona ny dikan'izany? Ny devoly enieka misy e, ny demoni misy, maka fanahy izy, mitoetra any amin'olona izy, mampijaly olona izy. Ary mbola eto zany. Misy ihany manontany hoe nahoana arany tsy mbola ringan'Andriamanitra zany, fa hita fa fahavalon'ny olona mitondra azy manao an'izao. Nahoana tsy aripak'Andriamanitra any reo? Ho avo zany fotoana zany, fa mandra-pahatonga ny fotoana andefasana azy any amin'ny farihy rehetra afy solfara, de omena fahefana ny mino, handresy ny herin'ny demonia, handresy ny herin'ny lay ratsy, nomena fahefana moka demonia amin'ny anarako izy io Jesosy tompo. Ary moa tsy tanteraka ve zany?
ny toby mpifoazana maro be eto Madagasikara dia ahitana ny heriny zany anaran' Jesosy izany mandresy ny heriny demonia. Manam-porofo fa mbola marina mandrak'androany io teniny men'ny tompo io hoe nanome azy fahefana moka fanahy maloto Jesosy. Ianao koa zany raha mino anao aza misalasala mamoaka fanahy maloto satria tenin'i Jesosy ane zany tsy zavatra foroniny zany fa tenin'i Jesosy ary ny demonia de mahalala fa ny olona mino an' Jesosy dia tsy hanana ny fahefana ary manam-pahefana handresy azy handroka azy. Fa ny fahamarena fahatelo zay mampitahotra ry havany be zao, tsy ho afa-maina izay mandaha ny filazantsara. Tsy afa-maina zay mandaha ny filazantsara. Izao manko no tenin'ny tompo amin'ny hitatsika amin'ny manomboka amin'ny andininy fahavalo hoe ny andininy fa 1 zay tanàna tsy ampandroso anareo na tsy hihaino anareo raha miala ianareo dia intsano no vovoka mpaladianareo ho vavolombelona aminy. Ho vavolombelona aminy. Raha dinintsika ny voasoratra any amin'ny filazantsarany Lioka 10 momba zany ihany de izao mihitsy ny lazainy ao filazantsarany Lioka 10 andininy 10 sy 12. Zao ny voasoratra hoe ary zay tanàna iakaranareo ka mandray anareo ny olona de handro zavatra rosy ao anloanareo sy trano zay marary ao lazao amin'ny olona hoe efa mbiakaiky ny fanjakany lanitra, fa izay tanàna iakaranareo ka tsy mandray anareo kosa ny olona de makanesy eo amin'ny lalambe ka lazao hoe nivovoky ny tanànanareo aza zay miraikitra amin'ny tongotray dia fafanay hiampanganareo nefa aoka ho fantatrareo fa efa mbiakaiky anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo fa ho moramora kokoa ny ho amin'ny Sodoma am'izany andro zany noho ny ho amin'izany tanàna izany. Tsy ho afa-maina zay mandaha ny filazantsara. Tena mahatahotra io ry havana ary mampangovotra ny tena mampitory ny filazantsara ny tena izany. Mampangovotra satria tsy manao vazivazy aniny tompo e. Zavatra taona maro lasa zay ry havana dia nandeha tany amin'ny tanàna anankiray tsy mbola nidiran'ny filazantsara izahay raha mbola mpiasam-panjakana ny tena tam'izay fotoan'izay. Zavatra nitranga de zao tsy nisy olona nampandroso anay tao amin'le tanàna na de iray aza fa de teo amin'ny arabe zahay no voatery nilaza ny tenin'Andriamanitra. De nisy olona nilaza tam'ty dahalo lahy taloha zay. Ary io dahalo lahy io ny tenin'Andriamanitra mba fantany de hoe raha tonga ao amin'ny tanàna anankiray mpitoro ny filazantsara ka tsy misy mampandroso fa mijano eo velan'ny tanàna izy tsisy mampandroso ka mihitsana ny vovoka amin'ny tongony ity tenin'Andriamanitra ity ny fantany de idiran-dozy zany tanàna zany. Zay ihany ny fantany ary io no nampiasain'Andriamanitra teo amin'le tanàna no niverina zay mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy de nampandrosoy ny tany an-tranony ary isan'izay anankiray kristianina voalohany tam'izany tanàna zany io rangahy io. Mbola velona ny mandrak'androany zany lehilahy zany na dia efa tany amin'ny 30 taona mahery lasa aza. Inona ny dikan'izany? Inona ny dikan'izany? Tena tsy ho afa-maina tokoa anie.
tsy ho afamaina raha manao tsinitsinina ny tenin'Andriamanitra ny olona, tsy ho afamaina. Ny teny zay lazaiko taminareo de fa nahazo fiainana ny tompo, kanefa rehefa tsy miaino izy ho izy, ny teny no lazaiko ihany no vavolombelona iampangazy. Ry havana ary zany mampitahotra amitsika eto Madagasikara. Fa raha misy tanàna, raha misy tany, raha misy firenena ipariahany filazantsara, de isan'izany Madagasikara. Isaorantsika an'Andriamanitra zany. Ny fahalalahana misy amin'ny fitoriana filazantsara, ny etaetan'ny kristianina marobe mitory ny filazantsara amin'ny alalan'ny onjam-peo manenika mihitsy any Madagasikara. Manapirofo zany fa maniraka tokoa hitory ny filazantsara ny tompo. Saingy zao hoe tsy ho afamaina ny fanandre, tsy ho afamaina. Mampatahotra ny tenin Jesosy hoe ho moramora kokoa no amin'ny Sodoma sy Gomora. Ry havana, enganieka tsy isan'izay iaran'ny fitsarana isika, indrindra ianao zay miaino zao tenin'Andriamanitra zao. Tsy ho isan'izay iaran'ny fitsarana ianao, fa isan'izay hino ka ny tenin'ny tompo zay mitaonanao ibebaka, satria zany moa ny filazantsara. Mitaona ibebaka ny filazantsara araka ny voalazany ny 2:20 hoe de lasa nandeha izy ireo ka nitory fa tokony ibebaka ny olona, hiala amin'ny ratsy fanaony, hiala amin'ny fanimpotsampy, hiala amin'ny fitokina amin'ny zavatra eo amin'izao tontolo zao, hitoky amin'ny ody samihafa. Fa hino an Jesosy, hito amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary indrindra ry havana, zava-dehibe ane de zao hoe mandalo zay fiainana zao sy ny filany, ka raha tsy maintsy ho avo zay fotoan'izay. Engany ka ho isan'izay vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra ianao, satria efa nino ny filazantsara ny Kristy Jesosy, fa tsy ho isan'izay ilazana hoe miala amiko fampanao meloka. Fa ianao sy ny ankonanao, ny firenentsika, ho maro ny olona hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, satria nandalo tamin'ny fibebahana ho tonga olom-baovao. De ho an'Andriamanitra ny voninahitra, fa ho amintsika rehetra kosa ny fahasoavany. Ivavaka isika. Dera sy ny laza ary ny voninahitra Andriamanitra de atolotra ianao, noho ny famondramponao sy ny fitiavanao nazo nay nandreindray zany teninao zany. Misaotra anao zahay Tompo, mankalaza anao, fa mampahery anay ny fahafantarana fa na dia na ianao aza nanjary mpaminany tsy masina taninao. Ampio zahay Tompo mba tsy ho kivy tahaka ny tsy nahakivy ianao, fa na tsy niaino aza ny olona nanambarany teninao ianao. Ampio zahay ay mandeha araka ny hevitrao, mba tsy ho isan'izay olona ho tsaraina amin'ny andro farany, fa ho isan'izay olona mpandrosoina hoe midira ny fifalian'ny tomponao. Amin'ny anaranao Jesosy io, nanaovanay izany vavaka izany.